Daholo tompoko. Any amin'ny 500 kilometatra atsinanan'ny Diego no misy any Gelena. Io moa izany dia mbola sokajiana hatrany ho cyclone tropical. Mizotra atsimo somary atsimo atsinanana amin'ny hafainganam-pandeha 11 kilometatra isan'ora eo. Mitondra rivotra 120 kilometatra isan'ora eo ary arahana tafiotra 170 kilometatra isan'ora. Noho izany ary dia mila mitandrina isika mpampiasa ranomasina amin'iny atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Raha mahakasika ny fionany kosa indray dia efa lavitra tanteraka antsika izy, izany hoe any amin'ny 1990 kilometatra atsinanan'i Manoro aty no misy izany, amin'ny hafainganam-pandeha 19 kilometatra isan'ora eo ary mitondra rivotra 160 kilometatra isan'ora. Arahana tafiotra kosa 220 kilometatra isan'ora. Io dia sokajiana ho cyclone tropical intense. Tsy ampiandrasina ela ary isika efa ndeha hojerevantsika avy hatrany ny mety ho toetry ny andro raha ho amin'ny rahampitso. Ny maraina dia teo ny sisan'orana aty Nosy Be Sambirano, Sofia, torak'izany koa ny aty avaratra Analanjirofo aty sy Alaotra Mangoro. Fanao orana tandrifin-drahona kosa ny andro ny aty Vatovinaly fa andro maina kosa ny amin'ny sisa. Raha ho amin'ny hariva indray dia mbola hiseho hatrany ny orana tandrifin-drahona ho anareo aty Vatovavy Fitovinany fa hanao oram-baratra kosa izany ny any Diana, Sava, Sofia, Analanjirofo, torak'izany ny aty Ankazobe, Vakinakaratra, Itasy sy Bongolava iny. Fa andrahona ny andro ary arahana orana izany ny takariva iny aty Analamanga sy Atsinanana. Fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra. Raha ny maripana ary vinavinaina ny amin'ny ambany indrindra dia 17 degré celsius izay hita any Vakinakaratra moa izany. Fa ny ambony indrindra kosa dia 35 degré celsius izay hitantsika aty Antsohihy aty. Dia raha manam-paniriana moa izany ianao hivoaka ivelan'i Madagasikara dia indro atolotra anao manaraka ireto ny mety toetry ny andro amin'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hanorana ny andro any Paris fa hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Bangkok. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan, Johannesburg sy Nairobi. Hibaliaka ny masoandro any La Réunion fa hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro any Comores, Seychelles. Hanao orana tandrifin-drahona izany ho any Maurice. Dia izay ary mamarana ny fandaharantsika e. Mipetraka ny veloma mandra-pitafa.